mitony logité ary ny vaovao ny fifidianana ny akony izay fifidiana izay hatrany noho arahintsika mbola ambany hatrany ny tampim-pifidianana ny tany favitriana eo amin'izay famantatsam-bato izay any Mahajanga tamin'ity fifidianana solombavam-bahoaka ity roapolo isanjato eo izay izay ny tapany maraina teo vitsy no tonga ny tapany ariva tsy navitrika firy araka izany ny mpifidy tamin'ny fifidianana tamin'ireo tonga ireo nefa dia betsaka koa no mbola tsy tafiditra tao anatin'ny lisitra misy ireo manana kara-pifidianana fa tsy anaty lisitra ihany koa izay niteraka fimenomenomana ho an'ny maro dia izay vaovao izay ihany koa no mbola tanteriny mpanao gazetintsika Tantely Vandriam any Mahajanga. Miisa 13 sy 13 sy arivo sy ray alina sy ray hetsy ny isan'ireo mpifidy ato anatin'ny farim-pifidianana distrikany Mahajanga voalohany tamin'ity fifidianana solombavam-bahoaka ity mitsinjara amin'ireo birao fantatsambato miisa 120 tamin'ny ankapobeany dia saika nisokatra tamin'ny enora maraina avokoa ny birao mpifidianana rehetra teto Mahajanga nizotra araka ny tokony ho izy ny fifidianana saingy ny lisitry ny mpifidy no nahitana fikorotana. Raha ny fizotra fifidianana zany ho antsika anatin'ny préfecture Mahajanga misy amin'ireo distrika enina misy ato anatiny raha ny vinavinana taonay zany teo amin'ny 120 teo dia efa nahitatsika tapavitriana na hoe le taux de participation zany manodidina ny 20% eo mihoatra ny sampifidy ao anatin'ny distrika rehetra reo zany raha fahitana azy zany hoe mbola ataoko hoe mbola mila fanitranana bebe kokoa ihany satria tsy ahivina ihany moa fa zo sy adidy ny mifidy. Ireo birao mpifidianana rehetra izay nitodianay mpanao gazety teto Mahajanga toy ny atao amin'ny fokotany Tsaramandroso ambony ny teny Mahajanga be ny teny Ambalavoly ny tao amin'ny EPPCT Tsaramandroso izay misy ny birao mpifidianana ho an'ny fokotany Mahavoky avaratra sy Tsararano Nosikely dia saika nahitana io fikorotana ny lisam-pifidianana io avokoa misy mihitsy azy no any amin'ny fokotany hafa no misoratra nefa dia any amin'ny fokotany tsy honenany akory no misy ny anarany tranga izay anisan'ny teraka fimenomenomana ho an'ireo mpifidy izay tonga natanteraka ny adidiny. Reny aloha fifidianana eto aminay dia tomba ara-dalàna satria tonga ara-potoana daholo ny fitaovana ny bulletin unique sy ny olona rehetrarehetra izay sokafana teo masin'ny vahoaka izay tonga hifidy sy ireo solotenan'ny kandida moa izany. Ny eo amin'ny lisam-pifidianana indray dia nisy fiainana satria raha 700 tao fifidianana filoham-pirenena dia nidina 975 zahay amin'izao dia ny indro kely ny zavatra tsy milamina moa izay ino fa iraisa Madagasikara mihitsy ilay izy satria be da be ny olona izay nifidy teo amin'ny fifidianana filoham-pirenena no tsy ao anatin'ny lista amin'izao fifidianana manaraka zao izay lista nalefa ny seny. Ankoatran'ireo délégué ny candidat izay mipetraka eny anivon'ny birao fandatsambato eny dia anisan'ny nitsidika ireo birao fandatsambato ireo ihany koa ireo candidat izay nanamarika fa betsaka ny tsy fahatomombanana tamin'ity fifidianana ity raha tsy ilaza fotsiny mahakasika an'io lisam-pifidianana io eo ihany koa ny tsy fahatomombanana mahakasika an'ireo fampitaovana vitsivitsy eny anivon'ireny birao fandatsambato ireny. Efa maromaro ny voatetinay zavatra hitanay amin'izao maro ny zavatra tsy tomombana satria ny olona nifidy efa nifidy niverimberina tamin'ny présidentielle tsy tafiditra ao anaty lista mpifidianana ary ny marobe ao amin'ny seni amin'izao manontany izay zavatra izay. Ny tena mahagaga dia zao nivadina candidat izay tao anaty lista dia nasorana tsy ao anaty lista izay no natreto fa mbola maromaro izay mbola anaty mitety izay io fa zavatra voatsikaritra anay fa maninona ny nombre d'électeurs amin'ny bureau de vote anankiray tsy mihena rehefa maro ny tsy ao anaty lista. Ho an'ny teto Mahajanga manokana dia saika io lisam-pifidianana io aloha no tena nahitana tranga betsaka izay nampimenomenona ny maro fokotany 3 no tena betsaka mpifidy indrindra teto an-toerana dia ny tao amin'ny fokotany Tsararano ambony ny atao amin'ny fokotany Antanambaosodema ary ny tao amin'ny fokotany Antany Malandy.
Alak'izany dia nanao tatitra indrometona ny vondrony mpanaramaso safidy izay nakasika ny fisokafan'ny birao fantanjahan-bato sy ny fizotry ny fifidianana tamin'ny ankabeny ihany koa. Nisongadina tamin'izany ny fisian'ny olana tamina commune ambanivohitra izay tsy nisokatra ara-potoana noho ny trangana tsy fandriam-pahalemana niseho tany an-toerana. Nanatrika ny tatitra nataon'ny ireo fiarahamonim-pirenena ireo Andro Lalain'Andriamasy sy Zo Randriantsalama. Mitrangana asan-dalo androany vao maraina be tany amin'ny commune ambanivohitra talata vohimena ao anatin'ny distrika Manandrina faritra Moromania. Omby maro lasan-dalo tamin'izany. Ankoatra dia nisy fiantraikany tamin'ny fidiana solomavim-baoaka androany ihany koa ity asan-dalo ity. Amin'ny enora maraina dia nisy ny fanafian-dahalo zany tamin'io commune io dia noho izay anton'izay dia mazava loatra natahotra ny olona dia nikatona ilay birao fantanjahan-bato aloha. Rehefa avy eo nisy ny fandraisana andraikitra an'ireo mpitandro filaminana dia efa miverina ny sokatra izy tamin'ny amin'ny sivy-latsaka fefany. Amin'ny sivy-latsaka fefany zany miverina ny sokatra ny birao fantanjahan-bato tao amin'io commune talata vohimena distrika Manandrina faritra Moromania io. Ankoatra tsy fandriam-pahalemana io dia antomaro hafa no natonga ny fahatarany fisokafan'ny birao fantanjahan-bato androany. Teo ny fahatarany fahatongavan'ny mpikambany birao fantanjahan-bato, ny tsy fahatombanana ireo fitaovana ho ampiasaina, ny tsy fahatombanana fandaminana, ny aratsy ny toetrandro sy ny antony maro samihafa. Antso nadidina ny zato no voaray ny vondron'ny mpanaramaso safidy androany tamin'ny alalan'ny ilay laharana maitso izay napetraka izy ireo, ary fandraisana fepetra ny fanandrify tamin'ny avy izany, isan'ny anjara asan'ny mpanaramaso izany. Fitondrana anjara rubrika mba isiany fahatombanana ny mangarahara ary ny fifidianana ekeny rehetra na amin'ity fifidianana solombavam-bahoaka ity. Satria zany mety misy ny hoe atranga vitsivitsy no hita dia hitarafana hoe tsy mety na ilazana ihany koa hoe mety. Izay zany tranga mety hipoitra. Dia ny sampana fanaramaso safidy zany eto izay hoe hiantoka ny fangaraharaana. Andraikitra na ihany koa zay satria ny olom-pirenena dia olona avy amin'ny vahoaka ihany dia manao tatitra ihany koa zany izay vokatry ny fanaramaso zay. Zay aloha zany ny dingana voalohany. Raha sanatria indray misy ilay tsy fanarahan-dalàna ananana iprofo zay dingana manaraka miandry anay indray dia ny fitondrana an'ilay fitoriana na fitarainana eny anivon'ireo manam-pahefana tandrify toy ny senia na ny ACC. Tamin'ny ankapobeny dia nizotra tao anatin'ny filaminana tanteraka ny fifidianana solombavam-bahoaka androany tamin'ireo birao fantanjahan-bato 700 ao anatin'ny distrika 30 anafaritra 12 ny asany vondron'ny mpanaramaso safidy. Ny raika amin'ny 30 meo avy izao izy ireo no anao ny tatitra farany ny asa fanaramaso nataon'izy ireo. Fa natokana ho andro ifantohana ao anatin'ny fifidianana raha mihitsy ity andro ity ka tsy nisy ny asa ny mpiasa ary tsy nianatraka io ny mpianatra. Na izany aza dia betsaka hatrany ny ireo olom-pirenena ny safidy ny tsy andatsabato fa nohy ny asa fivelomany. Isan'izany ireo mivelona amin'ny fitateram-bahoaka izy ireo izay mitaraina noho ny tsy fampin'ny mpandeha nefa tsy afaka manajanona ny asany. Fanambavao tateriny Anjara feny sy misy razavajatovo. Toy ny andavanandro hatrany ny fiainan'olom-pirenena sasany amin'izao andro fifidianana izao. Marina fa andro tsy fiasana fa andraisan-karama ho amin'ny mpiasa androany, andro tsy fianaran'ny mpianatra ihany koa. Na izany aza, misy amin'ireo mpiasa no tsy afaka manajanona ny asa fivelomany, misy amin'izy ireny no tsy nandatsabato mihitsy no safidy manokana. Tany anay zany azo isan'andro dia tsy maintsy mandeha zay azonao, dia tsy maintsy mandeha foa zay isan'andro. Noho ny asa manano tena dia tsy afaka mifidy. Dia le olona fidiana koa be loatra satria miady toerana fotsiny le olona mifidy fa tsy tena vonona mpandroso ny firenena. Ohatrany tsy dia hitako loatra hoe iza ny tena voavita na ohatr'izany any raha hoe any aminay manokana aloha. Dia izay mahatonga anazy tsy dia hoe tsy nahalinana ny nandeha nifidy. Tsy afaka misitraka ny andro tsy fiasana tahaka izao ihany koa ireo fitateram-bahoaka, ny mpamily taxi be sy ny mpanampy azy. Tombo noho izy ireo ny tsy fisian'ny fitohanana, na izany aza misedra olana noho tsy fahampy mpandeha ny mpitatitra. Lalana fotsiny malalaka zao fa tsisy olona. Zay tsy maintsy asan'ny patron enjehana hoa dia tsy maintsy enjeha. Versement ihany versement. Dia ataonao hoe zary ireo olona le efa mandeha miakatra sy midina isan'andro ireo misy ny efa miasa ihany na dia tsy fiasana ary androany.
dia tsy maintsy mba mitoataona zay voataony eo an-dalana zay olona mivezivezy eo zany no raisina stoma io aloha fa raha mahita amin'ny patrouille fa tsisy olona io dia fa mba zay hita eo ny fanarahana amin'ny patrouille ohatra zao ilay izy tsy mifanambaka. Marina fa miverina amin'ny laony ny manomboka rahampitso ny fiasana sy ny fampianarana izay niatokely androany. Mbola ho maro kosa ireo andro tsy fiasana fandraisan-karama amin'ny faraparany ity volana ity sy amin'ny volana Jona ho avy izao. Aoriany androany dia ny alakamisy 30 Mey ho avy izao izay ankalazana ny andro fiakarana ho an'ny mpino kristianina. Isy ihany koa ny talata 4 Jona izay ankalazana ny andro fanakatonana ofisialy ny Ramadany ho an'ny mpino silamo. Ny 7 sy ny 10 ny volana Jona hatrany ankalazana ny Pentecôte ary ny 20 Jona kosa izay fety ny fahaleovantena malagasy. Mamarana ny fotoana isika tsy mbola misy tonga eny anivo ny seni ny vokatra hatreto satria tombanana ho tonga eny amin'ny foibe eny alarobia amin'ny manomboka amin'izao ora zao ka hatramin'ny 7 eo ny ireo vokatra ireo raha ny fanazavana dia ao anatin'ny fanisambato ny birao mpandanjam-bato amin'izao fotoana izao ary aorian'izay dia alefa eny anivon'ireo SRMV ireo vokatra ary manao PV ireo tompon'andraikitra mandray izany avy eo ny filohan'ny CED ary scaneny zany alefa eny anivon'ny seni mbola handalo fankantoavana ny vokatra mialohan'ny hamoana azy ho fantatry ny be sy ny maro. Isika eto amin'ny logité dia nisafidy ny tsy hitatitra ny voka-pifidianana isak'ireny birao fandanjam-bato ireny ho fanajana nisy andrasana ny vokatra ofisialy amin'izay vokatra ofisialy vonjomaika izay avoaka ny seni moa izany. Izay ary koa no mamarana ny fotoanantsika taterina aminao ihany any fa ny ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity zany hoe ny fifidianana izay natsikaritra ny tapavitriana somary ambany izay somary nidina isika tamin'ity androany ity mandidina ny 20 hatramin'ny 520 isanjato izany raha ny salanisa savaravina izay natao ary fantatra ihany koa fa manandanja tanteraka ho an'ny filoham-pirenena ity fifidianana ity izany ny antony mba hametrahany fahamarinantoerana eny anivon'ny antenimiram-pirenena ary ho an'ny Madagasikara mihitsy aza izany sikatra ihany koa ireo karazana tsy fahatomombanana izay teny anivon'ny birao mpifidianana maro samihafa teny ny lisy mpifidianana izay somary ny famadika sy ny olana ara-teknika no anisany tsikaritra tamin'ireo birao mpifidianana izany izay raha teo no anisany no tatery ny fiarahamonim-pirenena safidy tamin'ity androany ity. Manome fotoananao ary izahay ho an'ny rahampitso eto amin'ny logité mitoetrana nefa ny fandarana eto amin'ny Jomina dia tsinona fa ireo horonan-tsary mitoy série izay anasanana ao hatrany izany sy mametraka ny veloma mandra-piaona ho amin'ny rahampitso indray ary. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu manolotra anao ny logité. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara tato anaty logité miaraka amin'ny Tsarady. Tsarady, Nosiray, Tsikiray. Tiny tena izy rasoir Supermax. Supermax ny rasoir mora indrindra eto an-tanàna. Ariary dimanjato zay lalovany malama. Fa ahoana kina tandry mampafotsy an'ireo ohatr'izao? Satria za mampiasa Blossom White. Blossom White, éclaircit votre peau. Sanifère, le meilleur. Ilay tsara indrindra e, hatramin'izay ka hatramin'izao. Socobis nanolotra anao ny logité.